Elia, era manokana ny tata malagasy apa. Elia koa miaraka manokana ny Yahosoa amin'izao fandaharana izao. Voalohany indrindra aloha zany dia manome ihany koa ny hatsarana amin'ireo zanak'Andriamanitra miendrika rehetra. Ho an'ireo izay resy lahatra, ho an'ireo izay efa tena miazakazaka, ho an'ireo izay efa nandroso miditra amin'izao fanjakana masina izao. Hainao zao atahotra rehetra amin'izao zandritra rehetra izany. Taona iarahantsika indray ny amin'ny teny ity. Misy kasika ny amin'ny hoe toedrarà maneran-tany. Fa misy iny eto amin'ity tany ity no hoe resana ny toedrarà maneran-tany. Misy teny tanterahana eto, ary izay teny tanterahana izay zao ampianarina antsika zao. Efa ho an'izay mahafantatra moa dia efa namafisana fa ho an'ilay tsy mahalala moa izany dia mahaiza miaina. Ny fiarahan'ny Rosia amin'ny Iraniana no resantsika voalohany eny, satria namoaka fanambarana ny Rosiana. Dia ny président Poutine ny Rosiana moa zany dia laza fa hoe tena miaraka direct amin'ny raha izy amin'ity olana mampifandonana ny Israeliana sy Iraniana ity. Ohatra moa zany nareo zany tsy mahafantatra an'ilay espoir eto nga misy mifandona reo, dia tena efa mifandona reo ary miandry valitsaky Israeliana moa zany ny Iraniana zao, satria Iraniana no mitifitra valam-pomanga raha tena misile zareo. Da tonga ny Iraniana mitifitra misile zareo satria vonoan'ny Israeliana ilay mpitarika ny hery fanomezana Israeliana tao Liban. Eto tarika eto izay antsoina amin'ny anarana hoe Hezbollah. Reo zany ny mpanohitra ny tarika Israeliana izay mipetraka ao amin'ny fatrany Liban zareo, ary mivonon zareo ilay mpitarika an'io Hezbollah io a. Nasana Nasrallah zay. Zay zany ilay nivonon zareo dia tezitra be ny Iraniana. Ditra dia nitifitra bomba ny Israel ka nitoby ny fitsolovana Mossad moa tena nitoferiny zareo tamin'izay, dia ny piste de décollage atterrissage-ny aéroplane araka ny zava-misy dia ohatrany hoe napotika aéroplane roapolo mahery F-35 CF-16 ohatran'izay vao voahenoko farafara tsy haiko tsara. Dia tezitra amin'io moa zany ny Amerikanina sy ny Israeliana dia diady hanafika ny Iraniana. Izay zany ny sary misy azy raha miankapobeny, ny sary hita maso farany. Izany hoe ny Israeliana dia miaraka mafy dia mafy amin'ny Amerikanina. Inona ny antony aloha? Izay aloha jerevantsika. Dia maninona ny Amerikanina no miaro be ny Israeliana, ary maninona ny Israeliana no tafaraka be amin'ny Amerikanina? Teny dadako zany, teny dadany Elia zany teny io anarana io, teny io, teny io anarana io. Fa inona ilay tenin'ny dadany Elia? Zao ny tenin'ny dadany Elia. Tsy mivalava kely ny resakitsika fa taritiko hatraty mihitsy nareo a. Dia maharaka tsara amin'izay nareo ny zavatra rehetra, satria matetika dia tantarany zavatra izay ho zao tontolo izao ihany koa. Ankoatra ny fampielezana zanak'Andriamanitra, fananarana zanak'Andriamanitra ny fitaomana ny olona hiditra tamin'ny Joshua, dia mampianatra anareo ny zavatra efa nambara koa za dia ny tany aloha be tany. Haitsika tsara mihitsy fa
io dada mahay iava io dia andriamanitra abrahama io ho an'izay manaraka fampianarana moa dia mahay an'izay mihitsy ny anarany a iaiava ao anatin'ny boky ny setertorany jiosy ary io naniraka ny Eliazy tonga aminareo zao io iaiava io izany koa naniraka ny Yahosoa ilay zanany malalany zay naterany tamin'ny alalany tamin'izy ny telo efa nampianarako antsika fampianarana farany teo zay numéro 4 de rehefa niaraka tamin'ny Israelianina io Eloheny Israely io na andriamanitry ny Israely a tamin'izany fotoana izany dia namoaka didy sy lalàna ho an'ny zareo hoe tandremo ny didy fosy lalàna Mose zany ny fitsipika nomeny ho an'ny zareo mareko tsara ho an'ny Israelianina fa tsy ho an'ny malagasy na ho an'ny frantsay na ho an'ny anglisy na ho an'ny komorianina na ho an'ny afrikanina na ho an'ny sinoa na japonais fa natokana ho an'ny zanaky Israely irery any efa mampianarana lavabe koa ka tsy idiratsika indrisy nefa fahalavany zanaky Israely foana io didy io ary no tena ny vetabetainy mihitsy ny tsiratsiray sy namban'iny dia tezitra dada iava dia ny foany any amin'izay ny didy folo sy lalàna Mose foanany tamin'ny alalan'ny ny fanapoteny ny fisorohana tsy navelana tao intsony ny fisorohana dia ny fanaovana fanatitra zany iny la hitantsika riketa ny boky ny Isiasy fino misy Isiasy 64 afaka mamaky teny daholo tsika zany manaraka tsara Isiasy toko faefatra amby enimpolo 64 no izy ao hitantsika eto Isiasy 66:3 zafadinita atsika zany Isiasy 66:3 ny teto dada iava dia nilaza fa fanako ny fisorohana fanako daholo ny fanatitra ataonareo mazava zany fa rava ny didy folo satria rehefa tsisy tsony ny fanatitra ho atao a vadika mpanota daholo eny zanaky Israely dika zany ary io andriamanitra io tsy miaraka amin'ny mpanota lozika zany nisaraka tamin'ny amin'izay ny Israely any satria foana ny fisorohana izay mamono omby dia ohatrany mamono olona izay mamono ondry atao fanatitra dia ohatrany mamolaka ny vozona nitra ary zay manatitra fanatitra ho anina dia ohatra manatitra ny rakiso ary zay mandoro didikazo manompofona ho fanatim-pahatsiarovana dia ohatra misaotra ny sampy eny tahaka ny fidianany reniny aleny sy ny faniny fanany tamin'ny fampetabetany dia tahaka izany kosa no hividanako ny fampahoriana azy sy andatsako ny fahatahorany eo aminy satria ny antso fa tsy nisy namany teny eo fa tsisy ny hainy fananao izay raha sy teo masoko izy ka izy tsy sitrako noho ny fidiny Israely anina zany resana zany tena kivy tanteraka misy dada iavavy ny antso anareo fa tsy nirahina io io aloha zany dia efa napolifona fa tena rava ny didy folo satria tsisy tsony fisorohana ary anomboka teo mihitsy ny zanaky Israely lasa mpanota tsy afaka ny antso an'eo anan'Andriamanitra io ary ny vokatra an'izany tetety zany efa lasa mpanota satria tsisy tsony ny fanafaram-pahaotana dia lasa mpanota dia miatra ny teny dada iava amin'ny Isiasy 59.2 Isiasy 59.2 izay vakitsika aminarany Yahosoa indro ny tanàny avatsy fa mavonjy ary tsofa tsy ladina lokana mpamary fa nieloko areo no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra nareo ary ny fahotanareo no mampiafina nitavany aminareo ka dia tsy mihaino misy mazava be zany zany teny zany fa tena tsy mihaino mpanota mihitsy ny dada iava io ka raha ny foana dada iava zany le fisorohana nataony zanaky Israely zay fanafahana ny fahotanany zareo dia nivadika mpanota ny zanaky Israely dia tsy mihaino avytsy Andriamanitra io ary tsy mahalala ny Andriamanitra Abrahama intsony zanaky Israely ary nanomboka teo na tonga ny anarana be dia be ny forona hoe Allah ozy ny silamo Jehova ozy ny protestanta Yahvé ozy ny katolika romana Yahova ozy ny tsy fantatra tsao zay mamorona any ao ny mamorona Yahoo ny sasany
ao mamorona iahoany sasany samy mamorona zay tiany foronina daholo samy teny zay tianytenenina daholo fa tesy daholo zany fa io le vokatry le hoe tesy dada iava de nisy hevitra nampisaraka de tsy nafantatra ny dada iava tsony zareo teo tsy nafahafantarany anazy de ny forona am'izay ao reo karazana andriamanitra hoe jehova Yahvé Allah ozany silamo teo ny foronan'io silamo tatika tamin'ny taona eninjato talohan'ny l'an zéro fa ny katolika antany amina ohatrany 0 à 100 ans any angambany namoron'ny zareo na tany amin'ny moins 100 ans any tsy tadidiko misy datiny lazan'izay mihitsy vokany atao teo manodididina teo ary tena simba mihitsy le izy zay na tonga le zanak'Andriamanitra nampianatra an'le anarana hotery nampianarina le anarana zany raha tsisy mahafantatra tsony an'le anarana ny Israely any zay na tonga an'le mpamina mifarany hoe nampianariko azy ny anaranao satria tsy mahafantatra le Israely any ndreka aloha tsika izy ity zay ohatrany any amin'ny bokin'ny Jaune any izy Jaune vaventy izy Jaune 17 angamba misy ity zao ie Jaune 17-26 hoe voatemy nampahafantariny ny ahosoan'ny mpianatra ny anarany dada iaiava satria tsisy maitso ary efa nampahafantariko azy ny anaranao ary mbola ampahafantariko ihany mba ho any ny fitiavana zay nitiavanao ary sakoa ho any nampahafantariko azy ny anaranao matoa nampahafantarina tsisy maitso de voatery nampahafantarina araka ny tenin'le mpamina mifarany hoe Yahosoa zany zany de mampahafantatra atsika hoe tena tanteraka ny teny tsy misy zahatra azy nanaikainana ny teny tsony fa tena petrapetraka daholo soratra masina ny jiosy araka ny teny Andriamanitra Abrahama zava-marina zany ary tena zava-misy ankehitriny inona raha tsara miseho ny dikan'izay rehefa nandika an'io teny io ny Israelianina ny didiny dada Iava io zay natokony ao andry zareo de nitoerany de nidikainy de tesy dada Iava de foanany am'izay ny fisolorana de iny le nivonoany Eosy atao aminazy fijaliana iny ny famonoany Eosy anazy teo aminazy fijaliana iny zany iny ny confirmation farava ny didy folo iny zany ny tena confirme tena potika am'izay didy folo sy lanina Mose zay natao ny apôstôly laza ny Efesiana 2:15 fa ny Efesiana 2:15 io tena rava ny didy folo amin'ny teny hébreu moa izy io de tena hoe rava mihitsy ny didy folo zay ny voalazany eo ny teny hébreu fanaporofona amitsika zany hoe tena sady valy tenemenan'le olona hoe fitra moa nandrava ny didy folo ny zanany ve de andrava ny didy folo zavatra ny meny dadany ve de ho ravany zanany valiny le dadany mihitsy ny nandravana azy araka ny misy azo 66-3 hoe tsy azo atao tsao mitondra fanaty foana zany ny fisoloana dikan'izany ava foana ny fisoloana vadika mpanodadorodolo ny Israely any adalany zay mbola mipetraka ao ny dikan'izany fa tsy mety zay hoe zay mitady ho faty de mitandrema didy folo fa dada malaia Iava mihitsy kely efa nanapotika ny voalohany zay ary ny confirme ny Eosy ato amin'ny Efesiana 2:15 samy namonony an'io didy folo io sy lalana Mose teo nazy fijaliana ravata keraka izy teo zay parenthèse iray moa izy zany fa tsy any tena zezetsika fo meko iny vampafantarana ho an'olona rehetra hoe miverena amin'ny Eosy fa ino nareo zay indrindra ianareo zay nampitandremana didy folo io zafatsy anareo zay nampitandremana didy folo io vezenao amin'ny Eosy fa tena ny fitahanany ianareo nopozina ianareo rehefa nodikany nodikany zanak'Israely zany osolana Mose zany de tezitra am'izay dada Iava de nampiariny am'izay le teny
roako nareo ndraiky efa ketrika zay teny zay hoe roana ono zanak'isy eraka ny bokiny ereketra ny bokiny Levitikos 26 a no koa mindininy fa 31 angamba izy zay izy diso Levitikos a aiza moa zany manompo amin'ny 30 Levitikos 26 a 30 31 32 33 zay 30 jusqu'à 33 zany ary oravako ny fitoerana avynareo Levitikos 26 a 30 ka 33 ary hokapaiko ny tsangakazonareo ho an'ny masoandro ary ny fatinareo dia ariko eny ambonin'ny fatiny sampinareo ho alan'ny fanahiky anareo oravako ny tanànanareo ka ataolonao ny fitoerana masina anareo ary tsy amboloko io ny hanitrareo ny kasitrahana ary ataoko lao ny tany ka hotalanjona amin'izany ny fahavanareo zay bonina eo ary ianareo dia aheriko any amin'ny jentilisa ary anatsoka zavatra hoety entiko manenjika anareo ary ny tanànanareo dia ho ataoko lao ary ny tanànanareo dia ho ravana ho aheriko any amin'ny jentilisa voalanomboka nandritra ny vidiny dada iavato koa ny zanak'isy reo efa nampitandremana foana tamy alan'ireo mpaminany reo azay tonga zao mamono an'le mpaminany tsy tia anarina tsy tia anarina ny zanak'isy rey halanjareo zany anarina zany zany tsy nitiavana ny eoso satria mananatra vonono zareo dolo zay manana tanatra anazy mpamono an'andriamanitra reo mpamono ny mpaminany Israely mpaminany raha ny dada iava zany mahatonga androza mahatsirafa namely any amin'ny zatakeo zay mihitsy n'izao zavaiko aminareo zao inona le zavatra miseho zao le zavatra miseho tena nyroany dada iavary zareo taon'ny tany Israela io nanomboka tany amin'ny andro ny Asirianina efa namirany azy ny Asirianina namirany azy Babilonia tamy ananany Nebokadnezara mpanjaka namirany zareo ny Medianina sy ny Persianina Medianina moa ny Iranianina dia ny Persianina ny Medianina ny Irakianina dia ny Persianina ny Iranianina amin'izao dia niditra ihany koa n'inona moa niditra atao rena zay ny Grika dia niditra ny Romana zany namely azy tao daholo zany reo le karazana biby zay efa namely ny Israelianina zany ary ny farany amin'ilay biby mamely anazy fampianarana efa nandeha moa zany fa averikely fotsiny dia niditra koa Hitler namono an zareo nataony Hitler fahitao mihitsiny 6 millions nisan'ny juif maty ny Hitler fotsiny iny ny biby fafito hoe zay nandripaka ny jiosy ary ny farany Erosiny amely ny Israeliana io le biby farany araka amin'ny boky ny Apokalipsy araka ny fampianarany Elia ambassadeurny Eosoa tany amin'ny taona 2003 zay tsisy niny olona manomboka 2002 tany efa nisy ny fanazavana sy efa 2003 vo tena navoaka daholo ny fampianarana tena manazavany satria kasika ny faminanena io fa ny faharavany 10 ny tany alohan'izay zany zavatra nitsanga zany tany ataona 1995 ny tonga zay faharavany 10 zay tany zany nampianarana voalohany ary natonga ny ambassadeur ny Eosoa tena niaty tamin'ny fiangonana rehetrarehetra mihitsy ary nahazo babararaka tamin'ny olona mihitsy moa tamin'izany gaga nefa antsika zao zao fotoana zao lasa ohatran'ny olona ndray tompon'izany fampianarana zany nefa dia io lehilahy io amin'ny sary mihitsy no ninjena sy nahazo babararaka mihitsy fa ninjena sy fanaratsiana io izy hitanareo amin'ny sary io dia zany tenitiry izy fa io ny sarika io zay ihany io zany niatra zany ny fanapotenany Israelianina tiako tenena ary dia voaroaka ny ala tamin'ny tany mihitsy izy ka teo io nefa dia namoaka fanambarandray ny mpaminany fa
avy renonareo amin'ny tany reo de ndraiky efa kitsika izay teny zay raka bokony Ezekiela ato no vakitsika Ezekiela fa filomonana izy tiako entana kely teny Ezekiela ty reo nareo ao mandehandeha kely maka temy Ezekiela ty zany Ezekiela 37 ohatsy rehefatsika hoe Ezekiela 37 a vakitsika Ezekiela 37 ny andininy fa 21 21 22 zay ny vakitsika zany zay Ezekiela 37 manompany andininy fa 21 dia lazao aminy hoe zao lazainy avatombo indro izao haka ny zanak'Israely satria le nyroana hoe ataoko sesy tany nareo dia aparitako nareo de tena naparitaka tokoa ny zanak'Israely araka ny lalàna voaroka izy voaroka tany amin'ny Asiriana Babiloniana Mediana Persiana nanirana zao tontolo zao sa ny faritany satria be dehibe nanafitafika anazy tao de rava zareo de zao indro izao haka ny zanak'Israely avy any amin'ny Jentrisa zay nalehany zay eny angoniko avy any amin'ny manodidina any izy ka hoentiko any amin'ny taniny io zany hoe hoaverino amin'ny tany indray ny Israelianina zany ary ataoko firena ray any amin'ny tany izy de ny telom-bohitran'ny Israely ary mpanjaka ray ihany no mpanjakan'izy rehetra ka tsy ho firena roa intsony izy ary tsy saraka ho mpanjakana roa intsony izy zay rehefa niverina tokoa zanak'Israely satria tany alotana izy zara roa ndray Israeliana de ndray Joda zay tantaran'ny Israela ho an'izay tsy malala ny tarika raina atao hoe tarika Israeliana ny tavaratra angambany izy iny deso de ny tarika anakay atao hoe Joda Israela tany avata de tantafiatsika angamba ny Joda tsy de important fotran'izay le sariny zareo tamin'izany de inona zavatra niseho zara roa zareo ary miady koa re de ny teny nefa nydada iava hoe rehefa miviry any zareo amin'ny fahavabony io ka zany amerina anazy de tsy ataoko mizara roa intsony izy zareo zava-misy fangana zara roa intsony Israela zao firenena ray izy zao de manana président izy fa président symbolique fa tena manapaka ao noho ny am'le fifihezana nataon'ny OTAN sy maro samihafa de natao premier ministre no mifehana azy de io le premier ministre Benyamin Netanyahu zao tsy am'teny zao itorangary tena miantsy ady amin'ny rehetrarehetra misy mafilao mihitsy ny tena izy zava-marina zany de misy mieritreritra mihitsy ny hoe be dehibe teny zany hoe firenena tian'Andriamanitra ny Jiosy azafady indrindra namono ny zanany ve ho teny aminareo nanao tsinitsinina anazy ve ho teny aminareo nanitsakitsaka ny voninahitsy na nambany azy tamin'ny Andriamanitra tsisy retraretra hoe ho teny aminareo samy mampiasa sainy raha teny ve ho roany raha teny ve nataony sesy tany nataony babo tany nandivozina tany amin'ny tany zay nandehanany tany babo any reo maritaka manerana zao tontolo zao atezerana ny azy de apetraka anao fanteny hoe ka inona ary natonga anazy hoe averinao amin'ny tany noho ny amin'ny fifanekerana ataony tamin'ny Abrahama de Abrahama nge tsy nivadika taminy de zay mahatonga anazy mamerina le zanak'Israely satria hoe ny taranakanao no mipetraka amin'ity tany ity kele zahatra ny vadon'ny arabo tao tamin'ny izy moa lay mpitarika ny Israely ny arabo tam'izany de ny mpitarika ny fivavahana arabo tam'izany fotoana zany nanafika ny Israela ny fivavahana Islam tam'izany de nanafika ny tanànan'ny Israeliana de lasany zareo le tany tany amin'ny taona plus 600 tany ho any efa niala tao moa ny Israeliana de zay ambonambony tao ny tafikany de lasany zareo zay ny natonga ny misy moskea ny Omar ao amin'ny toerana misy ny tempolin'ny Jerosalema ao Israel satria rehefa tonga koa ny zareo Silamo de nitafiany tokoa ny Israeliana de nasiany moskea
eo amin'ny tokotany be ny tempolin'i Jerosalema. Zava-doza hoe zany sady zany. Ny Andriamanitra Abrahama ataonao manoloana ny Andriamanitra Salamy fa zava-doza hoe zany sady zany. Hitantsika eo toy fa zany zavatra zany hoe miantsy ady amin'io iayava io zao sady zao. Zay no tonga ny ambasadiorany Israeliana mpianty hoe faiza marina tena Andriamanitra natsony ty Israeliana ty Andriamanitra Abrahama. Iza ny tena anaran'ny Andriamanitra Abrahama? Io fampianarana meko anareo re. De ny Andriamanitra tena ny Abrahama de Yahva no anarany. Yahva, tsy mety aminy mihitsy io mosquée mipetraka eo alohanan'io na de rindrina azy io. Tsy mety aminy. Zay ny antony tsy maintsy amrena tempolin'i Jerosalema fa zava-doza nefa zany vaninavy zany. Tena ny fanorirana manompo aorina eny ny fanorenana ny tempolin'i Jerosalema zay tsy maintsy izy de ho zava-doza mihitsy satria mosquée Omara no mipetraka eo, mosquée Arabo, mosquée Arabo anakoa ny mosquée io. Zava-doza mihitsy zany no porofo zany fa tena zava-doza nanjon'ny Israela satria eo amin'ny plasin'ny tempoly zareo mihitsy mitokotany be ny tempoly mihitsy no nandrenan'ny Silama le mosquée. Tena fanambariana be an'io Andriamanitra Abrahama io misy izy. Ka izay ny tenenako hoe le Andriamanitra Abrahama tena tetsy tany izy nakesiny de nyroany. Ary rehefa nyroany avy any amizay de naverina. Ary ty famerenana anazy ty no mantsy no resantsika hoe rehefa niverina amizay izy nakesiny lony amle teny avereno izy de ny mpamerina anazy de nahazo baiko hoe ambeny tahaka ny fiambina ondry kely reo. Vakitsika izay teny zay ary io ary le olana satria ny Arabo efa nahazo an'io tany io tany ataona plus 600 Israel zany. Ary zay no mahatonga an'io problème ao Palestine amin'ny bande de Gaza bande de Gaza, Palestine sy ny Cisjordanie sy maro samihafa satria tanin'ny Israel daholo iny ny Jordaniana iny. Ary ny mandrafitra ny tanin'ny Israel de eo amin'ny bokin'ny Genesis toko fa 5:20 ao ny délimitation ny tanin'ny Israel fangeza tokoa ny taniny fa noho ny amin'ny atezeran'ny Dada Yahva de nyroany kanefa ny Dada Yahva mitazona ny teniny de tsy maintsy naverina tamin'ny taniny any izy ny amin'ny teniny tamin'ny Abrahama hoe hitarana koa mandova an'ity tany ity ka lasa ny Arabo izy de io le tsy ekeny Dada Yahva fa tsy maintsy miverina amin'ny teniny izy hoe miala teo nareo. Io le mahatonga le problème aveo Israel amizay amin'ny teny zao teny Dada Yahva tsy maintsy miatra fa tena mipetraka mba Andriamanitra izy mba navita nametraka an'izao teny zao misy natohitra. Iza ny Andriamanitra navita nanao an'izao teny zao fa nisy natohitra. Ary izy mba Andriamanitra mba navita ny teny tahaka zao ka tanteraka. Tsy misy eto amin'ity planeta Terra ty. Misy sasany teny hoe foko Maya inona tamin'ny tenin'ny Maya mba tanteraka eto. Ny tenin'ny Maya zany zazako anareo tenin'ny Anunnaki zany extraterrestre Anunnaki. Reo anjelin'ny vadika reo no mamokamoka teny fahatany any de inao ny olona anjelin'ny vadika reo Anunnaki reo extraterrestre reo mpiara-milahatra amin'ny devoly satanany Andriamanitra andreo. Porofon'izany le tamin'ny 2012 ngamba tsy namany an'izany zareo. Eo avy ny fahararo ato amin'ny 2012 fa ny ambasadiorany Joshua mihitsy no nandrava hoe tsy existe zany ary tsy misy zany. Nefa zareo de naminany ho avy ny fahararo tamin'ny 2012 PDP ninona zany teto plan de la terre fa ny ambasadiorany Joshua Elia no teny hoe tsy misy zany ary tsy existe zany. Paul tsy nisy akory nefa de ny olona fa nanateny ary magakana ny olona mpanota eny olo zareo zay ny magakana amin'ireo olombelona reto. Fa aminany mpanota eno nareo teny fa aminany tsy mba manota mihitsy ary tsy mahay manota tsy no nareo teny gaga aminareo mihitsy ny mpanota indray ny nona teny eto amin'ity planeta Terre ty nefa ny hoe ny devoly ny mpanota de avy any amin'ny devoly zany hoe le tenina devoly zany ny tianareo enona asakasaky nareo foana no raha vaketsika ny tenin'ny mpaminany Jérémia 31:10 Jérémia 31:10 hoe avy rena ilay zanak'isy reny
Oi, Jeremia kurang cek. Trente-dix. Meno ny teniny avay ianareo gentilisa. Io zany hoe nareo gentilisa rehetra dia meno an'ity teny dadany avaty. Izy ny afaka anohitra an'izao. Zany ny force ny dadanay zany. Dadanay Elia ava. Dadanay Elia. Ary toroy any amin'ny tany amorontsiraka ny lavitra an'izao. Atany amorontsiraka ny lavitra etra zany ataovy mailaka teny ity. Ka ataovy hoe izay nampiheliny Israely no aoka mango anazy indray sady hitandrina azy toy ny fitandriny mpiandry ondriny. Zay. Ianareo etra izay nampihelin'ireo Israelianareo avy irenareo amin'ny tany io. Voapaiko amin'izay ny Amerikana. Ny Amerikana mihitsy moa koa zay natao ny hoe Bejiosy savant. Israeliana savant zany amin'ny faritra Amerika. Russe. Reo manana daholo reo. Reo pays occidental nareo anisan'ny zany ary anglisy raha manana, frantsay manana. Ary anisan'ny tena cerveau ketriketrika ny fitaovam-piadiana an'ny zareo. Satria tena be savant reto Israeliana reto. Zafa misy zany. Ka rehefa tonga ny baiko hoe andana avereno amin'ny tany reo. Dia ny Amerikanina mihitsy no anarana merina anazy tany amin'ny taona 1822. Naveriny Amerikanina ny Israelianina tamy alalan'ny roplanina, tamy alalan'ny sambo. Zareo otanina moa tam'izany tena izy. Na hoe organisation du traité de l'Atlantique Nord. Io teo otan. Izany hoe reto Amerikanina reto no mpitarika ny otan dia zareo no lohanarana. Ny Amerikanina, ny Anglisy, ny Frantsay ary ny Allemagne reo moa zany miaraka taty aoriana taty zany. Fa mbola misy koa ny Espagnol, mbola misy BDP zany mbola ao anatin'ny groupe-ny otan. BDP zareo. Zay ny ataontsika le hoe le 28 pays ngamba izay moa 29 fa zareo 27 eo. Ohatran'ny pays 27 ngamba zareo zao mivoatsika amin'ny teny zao hoe. Reo fan leader dia ny Amerikanina, ny Anglisy, ny Frantsay reo tena numéro 1 dia efa nampiany Allemagne moa zany. Ireo namerina ny Israelianina tao amin'ny tany tamin'ny taona plus 1822. Raha ny Amerikanina ho any voalohany dia ny Frantsay dia ny Anglisy reo tena lohalarana ireo. Ny Allemagne raha moa mbola nivadika dia namono an'zareo indray taty aoriana. Zava-nisy tsy Israelianina reo. Fa saingy anatin'ilay groupe-ny otan moa dia voatery tsy maintsy miaraka fotsiny aty aoriana aty. Fa ny Amerikanina mihitsy tena takany hoe maman'ny Israelianina. Voapaiko izy. Tsy mahafantatra azy zany mihitsy zao Bill Clinton tamin'ny présidente eo nefa niaro Israelianina zany. Tsy nahafantatra azy zany mihitsy neo George Bush Junior sy George Bush Senior dadany zany. I George Bush Senior moa dia tena navitana nafika ny Irak mihitsy tamin'ny 1980 tsy tady 90 sy 90 taloany angamba ilay zay tsy tadidiko. Navitana nafika ny izy moa Irak mihitsy tamin'izay fotoana zay tsy lehibe daty tsy tadidiko fa dia rehefa fotsiny aiko ohatran'izay izy io. Nanafika tany mihitsy nisy satria tena tezitra tamin'ny Irakianina fa satria le hoe mamono ny Israelianina. Akatratry teny ty hoe ambe mitaka fiandry ondriny ondry, mpiandry ondriny ondriny zay dia voatery tsy maintsy miady amin'izay tanitady anao an'ny Israelianina. Mandre zatra tsy mitombona mihitsy Amerikanina zao hoe iza koa no resy Amerikanina. Fa zareo no tranga io resy Amerikanina reo tsy aresy Rosia zany hoe io. Tsy maresy Rosia zany io rehetra afarany dia zay ny marina. Ny Andriamanitra no tenen'izay ary zay ny afatra ny tamiko hoe teneny hoe tsy misy maresy Rosia zany. Io zany mitazona ny teny. Daholo toezatsika ny teny. Fa mbola mipimoka le zao dia io tokoa ny Amerikanina zay tsy marana tahaka any amin'ny Joe Biden ankehitriny dia miaro ny Israelianina. Anisan'izany koa hoe Kamala Harris ary na i Donald Trump zay tsy fantatra izy amin'ireo no président dia efa samy teny fa mba hiaro ny Israelianina daholo. Zany hoe voadiko daholo zany rehetrarehetra eto ambony tany
miaro Israely any fa misy tsy tia Israely any ho avy eo tsika fa eto aloha ditantsika ny fatateranteny fa tena miambina ny Israely marina zao Joe Biden sy ny Emmanuel Macron zay efa manomboka efa tezitezitra koa satria leo velone ataony Benjamin Netanyahu mitaraka Liban ny azy ao misy bazany zareo Liban tezitry Emmanuel Macron efa io nefa miadiady aminay aloha tena raha be ny ty sary ty nefa reny baiko mandeha ambeny io dia ny Amerikana moa tsy mety miady dia tsy hita Macron zay atao satria le namany rehetra momba izy rehetra hitsovalanao sarotra zay le hoe problèmena géopolitique internationale zany dia voatery tsy maintsy milefitra ianao aloha Macron kina no ataonao ka lehibe anao tsy maintsy Amerikana sy ny Anglia dia tsy maintsy manginy ianao tena izy zay koa tratran'le pression tenin'ny dada Iava tsisy afaka miala miteny dada kio e fa tsy mifantatra an'izany na reto amin'ity zao tontolo zao ty hoe misy teny mandeha ko anatin'io zavatra io dia misy sasa dia mirediredy amin'le miaraka amin'ny Jesosy dia hoe tonga ny faran'izao tontolo zao dia resaka Israeliana sy ny anany le sany ny fiafaran'izao tontolo zao mbola resaka hafa mihitsy zany zatra resaka hafa zany mba zao fampianarana ataoko zao no mamaritra an'izany fa aza miazaka azy nareo aza hoe papa ny biby ty ny tenena ina zao dirahan'ny papa amin'ity resaka ty zany zao dia tena fahavoe tena zavatra tsy izy mihitsy ny tenenareo avelantsika iny hoany sady diso be zany tsy teny zany teny le monde ao zany teny zany samy retirety nadala any tsisy marina ray any atreotsika ny teny ka rehefa niverina amin'ny tany ary eto Israeliana reto tamin'ny alalan'ny Israel Amerikanina sy ny Frantsay sy ny Anglisy inona zavatra nitranga arabo no mipetraka tao ko eritreto tokoa moa ko tany ataona plus 600 zareo tao jusqu'à 1822 plus 600 jusqu'à 1822 1200 ane zareo no mipetraka teo ahoana ny fomba nongotanandreo tao nizy rehefa navita mosquée tao Jerusalem mosquée anankiroa be zao no mipetraka eo amin'ny tokotany be ny Jerusalem io atao ahoana no manombotra any zareo satria raha ongotana ny arabo dia miongotra ny mosquée tsy maintsy hoe solon'ny Israeliana lesiko iza ny afaka anao an'ity sary ty fa zao sary zao nge sady tsy mety eo anatrehany dada Iava nefa le Israeliana naverinao amin'ny tany ina problème voalohany tsy anaiky an'io mihitsy ny arabo satria fa roanjato sy arivo taona izy nipetraka tao dia zany mahatonga an'io problème hitatsika eo mandrakanireo any ady be tsy vita entre arabo sy ny Israeliana ny arabo tsy manaiky zay tohanany Irakiana zay mpiteny George Bush moa maty ny tany amin'ny Saddam Hussein matiny reny ny mpiaro anazy reny mpiaro ny arabo palestiniana sy ny karazana zany noho ny Amerikana dia ny Israeliana tadiaka ny tany mpamody alamina amin'ny Amerikana teo Iava io dia matry Abraham io ary tsisy mahaza ny histoire zany angenareo ajereo io teny niteraka problème entre ny Israeliana sy ny arabo zany dia io erahantsika mahita io ny problème ary vokatra an'izany dia lololony tamin'ny arabo rehetrarehetra ary ny matanjaka tamin'izany moa dia ny Irakiana sy ny Iraniana ary ny Arabie Saoudite zay tena arabo tanteraka mihitsiny ary ny tena marina no Silamo dia miainga avy any miainga avy amin'ny zareo Arabie Saoudite ary zareo zay nateo Silamo tany ny originalina zany mpitary azy zany ka eo anatrehany zany sary rehetrarehetra zany aza dia izay no natonga ny tafiany Amerikana ny Irakiana mba tsy hatonga anazy amin'ny Israeliana amin'izao indray aprisienina indray ny akolaka Iraniana Israeliana hifandona amin'ny Iraniana zay ny sary misy ankehitriny satria efa tena lololony ny Israeliana moa zany dia efa midaroka mbola tsy akijanona izy ny Israeliana dia tsy mitsahatra midaroka an'iny daroka ny iza moa daroka ny reto arabo reto zazany zao ny darony eo zao ny Libanais mbola tafiditra any tamin'ny Israeliana any ambonimbony akelikely koa ny Siriana atao ilany andrefandrefana ambonimbony kely eo zay indray moa Syrie tena misy ny Syrie ary tany Abrahama no ny vahiny io koa mbola nazy koa iny
misy party anazy mihitsiny eo libanais syrianina zany anazy daholo zany israeliana daholo zany fa le hoe zareo efa voaroka moa be sy ndadevady voaroka de tsy azo miferitsony ny tany fa naverina tao ihany izy de io am'izay no mahatonga ny israely am'setrasetra satria le tany any zareo tokony verina aminy fa izy efa lasa ny arabo tsy tatsony zanovarana azy na ny amerikana tsy tatsony zay atao satria ritsy tsy manaiky fa miady io anay io tany io satria izy mampetrikela be tao zay no mahatonga ny arabo miteny islamo hoe samy taranaky abraham tsika izy moa miady ho taranaky abraham amresaka ismaela nefany ismaela zany tsy arabo egyptianina zany ismaela zany fa tadidio tsara mihitsy egyptianina izy ary taranaky egyptianina zareo am'izay jaraka hotely any da misy ho miady an'izany afatsava mihitsy nefa tsy arabo zany ismaela mitadany azy abrahama fa ny mamany egyptianina ary raha nanavady ismaela efa aveo de nomeny mamany vady egyptianina zany hoe ny taranaky ismaela zany tena egyptianina daholo no tena izy satria ny vadiny koa egyptianina mamany egyptianina vadika egyptianina izy dikan'izany egyptianina zareo ismaela fa tsy hoe koa ny arabo ismaela da misy ohatsy misitona ny zansary zany fa tsy azo tomony zany fa tena hafa mihitsiny ny arabo slamo hafa fa ismaela tena hafa mihitsiny izy fa ny fivavahana mety ika amin'anana fa tsy arabo ismaela afaka jerenareo bokyny abrahama zany a bokyny israely any ao amy sefer tora fa ny sefer tora de miteny mihitsiny fa ismaela de nanambady vehivavy egyptianina ka mitarana zany egyptianina daholo no dikan'izay mazava ho azy zany ka eo am'izay sary zay zany tenako amitsika hoe miteraka olana am'izay ny fivadian'ny israelianina amle tanina ary olana be matsiravo na manakandroany de am'izao tsika miteny soa ny israelianina arahan'ny otanina amerikanina anglisy frantsay reo tena miambina azy araka ny baiko n'andriamanitra hoe ambendro ireo ny miambina azy vo tsika miteny soa reo ny nanaraka baiko hoe saingy misy tendray mandeha ty ambadika aty fa miomany anao ry israely any fa ho avy anapotika anao rosia ity teny jeremia mpaminanty iny tany ataona moins 600 tany hoany izy io fa ny teny enitsika manaraka anay de tatika tamitaona moins 400 taty anao taty zany hoe roanjato taona taty orina eo zany misy iny ty tantara ty ndray hoe nivoaka ndray ny teniny taminany fa ho avy israel nafika ny ho avy rosia nafika ny israel zay ndray ny lalana napoka ny dada iava de satria ho avy rosia nafika ny israel de sara miaraka amy rosia satria tena manafika ny israel mihitsy rosia de zareo avy any amy farany avaratra no mafatitsitsika zay satria de tsy lava loatra ny fampianaza ty ny andro efa mialina mety te atao daholo nareo voakitsy any bokyny ezekela vanao amy telopolo eo aminy 5 vakitsitsy ezekela 38:15 vakitsy aminy kony 14 15 zay de 16 de 17 zay de 18 eny aleoaloha amle positsika de fampilatsika izy ty manomboka 14 sy 15 sy 16 ty ezekela 38 14 hatramy 16 o aminaniry zaranak'olona ka ataovy amy goga hoe izy ary ty goga aloha jerevatsika rehefa avy eo izao no lazay ny ava tompo no am'zany avy itoeran'ny israely oloko mandro fa izay zany de tsy ho fantatreo fa izany tahakany hoe misy lape sampitsampona zay zany nomena n'israely ary tomba avy any amy foninanao avy any amy farany avaratry ianao mba amin'ny firenena maro miaraka aminao zay samy mitaingy tsovaly de olona maro be sy miaramila betsaka hoe hiakatra avy any amy farany avaratry ianao amteny frantsay izy io de any amy septentrion ka le pays de septentrion tsisy fa zareo any Russie zany resahana zany
afaka mijenareo anatin'ny Windy jereo anatin'ny Windy fa misy soratra rehefa jereo avata dia misy soratra hoe pays de septentrion izy io le Windy zany karazana fijerevana toetrandro voilà afaka mijery nareo afaka mijery eo amin'ny mapy sakoa nareo dia mety misy rehefa mipahatany amin'ny misy rehefa mety atsotra hoe pays de septentrion zay misy voalaza ao zany reo no atao hoe farany avaratra zany ny septentrion zany dia ho tonga avy any amin'ny firenenao avy any amin'ny farany avaratra ianao mba firenena maro miaraka aminao zay samy taingo soavaly dia olona maro be sy miaramila betsaka ary hiakatra ianao hamelon'isy reny oloko tahaka ny fiakatry ny rano anarina tany any amparany ho tombo sady ary hoentiko hamelon'ny taniko ianao mbo ahafantarany firenena rehefa miseho masina hatreny ao amin'ny ataoko aminao rokoka amin'ny farany zany amin'izao andro farany izao efa tena mijadona ao anatin'ny paramitsika efa amarana azy zao dia hiakatra Rosia ilay goka ohatrerevantsika hoe hamelon'ny tany ny Israel izy ty goka ty andovaka itsika ny amin'ny andininy voalohany sy ny faharoa ary ny fahatelo voalohany faharoa ary ny fahatelo ary ny fahaefatra mafampianarana mihitsy ny ataontsika androany fa tena tsara be misy fampianarana ty hotenena reo ary tonga tamiko ny tenin'ny havanana hoe ry zanak'olona manampifiany goka avy any amin'ny tany magoka zay mpanjakan'ny Rosia sy Meseka Tobala ary maminan'iny hamelezana azy io ary le goka io avy any amin'ny tany magoka zay mpanjakan'ny Rosia sy Meseka Tobala mpanjakan'ny Rosia izy io ary Meseka moa zany tsisy eto zareo kaiky Moscou ihany zany tena tenena zany misy taranaka olona avy any avaratra daholo zany reo azo lazaina hoe Moscovite ankehitriny azo atao an'izay fa izy koa manana taranaka hafa ihany koa fa mitobito amin'ny faritry ny Rosia daholo reo zareo Rosia zay no mahatonga na miteny Ukraine io eka Rosia io ary ny dadabe ny Rosiana dia Ukraine zany mahatonga na mitelopona efa nampianarako zany tena adaladala mihitsy nety Ukraine reto mandeha makany amin'ny faritry ny otanina any dadabe ny Rosiana io amin'ny madadabe zany tsy arisy ny zafikely novina izy satria ny niforoana zany Rosiana zany voalohany dia atao Ukraine fa aveo moa zany saraka zay no tonga anazy hoe misy ino Russie de ino filaza anazy Russie de Kiev fa ny Russie de Kiev zany kapitalan'ny Ukraine dia io Kiev io tena Rosiana mihitsy ary taony ny origine zany Rosia zany fasaingy nisitaka moa zany Rosia dia lasa nakarera amin'ny faritry Moscou iny zareo fa ny tena Russe dia io Kiev io tena Russe ary zany tsy mety ary io tsy maintsy hitambatra zao na tena azy teny tsy maintsy mitambatra zany Ukraine sy Rusia zany ty Rusia io ny tena Rusia tena izy ary io ny andeha nafika zany Rusia zany ny andeha nafika Israeliany mazava azy fa tsy maintsy mitambatra Ukraine sy Rusia na ho tiana na tsy ho tiana adalan'ny Amerikanina zay mampisaraka andro tena tsy mety mihitsy ny sara zany hoe jereo tsara raha mahay histoire hoe ianao dia maharaka an'izany teniko zany ianao zany anao tsara ny histoire reo Rusiana reo fa ny origine reo nke tao Kiev fa ny tena origine reo nefa jereo ty Kiev adaladala ny andeha ho an'ny Amerika drokodokon'ny Amerikanina fotsiny lasa hanao demokrasia dia hito koa fa lasa makany tena tsy fahelena mihitsy adalana mihitsy io adiny Ukraine sy Rosiana io adalana dadabe miady amin'ny zafikely na zafikely miady amin'ny dadabe tena tsy mety mihitsy ny sara ary ny Amerikana moa dia hita mba mampiady olona fotsiny ny amin'ny politika tena tsy fitiavam-bola sy fitiavaka any nefa dia mampitandrina anao zany Amerikana ho ravany ianao ry Amerikana aleminy ianao tsy afaka mihetsika intsony ange ianao ianao tsara indray raha ny tantarany teny fa teniny Elia zany teny dada Iavasy Joshua ka atao hoe zao no lazainy avatompo andiny fahatelo hoe Ezekila 33 indro avy amelanao ary goka mpanjakan'ny Rosia sy Meseka Tobala ary tarika anao ka nisy masombiny valany ranonao ary hoentiko mivoaka ianao sy ny tafika rehetra eny soavaly sy ny pitaingo soavaly samy mitafy marevaka izy rehetra dia olona maro be mitondra ampenga lehibe
sepinga kely ary samy pain mitantsavatry zay ho avoaka kitaona ina mahatonga lay kristianina tsy mety mivoaka tsy mety mivoaka izy satria vao mivoaka izy de tapitra ny androny zay io problème io tsy misy mahanesy ny rosianina zany fa tena firenena dala sy tsy misy aina zay miady amin'io tena miteny marina aminareo zany arao foana zay nitenen'ily a ia raha hita zany aketrika zao fampianarana zao ke tany amy 2003 zao no mivoaka anana ny olona ne ny kasety zao any zay nitazona kasety zay manaka an'izany ao anatin'ny cahier-ny olona reny fampianarana tamin'ny 2003 nge zao fanambarana zao tsy hitra 2024 raiky amy roapolo taona lasa samy nivoany zao teny zao de zao tanterako mba masonareo zao fa raha tam'izany 2003 zany zany Rosia zany zata firena voavy potika zany satria potika ny Rosia tamin'ny taona URSS tamin'ny taona 1990 1991 teo eo napotika any zareo ary tam'izay no nisy le président Boris Eltsine président rosiany izy no tarika ny état russe voalohany zany de nifandimby tamin'ny Dimitri Medvedev angamba ny zay tateorina de niditra am'izay Vladimir Poutine am'izao tsika miteny zao zay ny président fandimidimy tao rava ny fanjakana tamin'ny andron'ny Mikhail Gorbatchev inona napotika ny fanjakana rosiana tam'izany de niditra Boris Eltsine de teo de miasany teo Medvedev mihitsy angamba zay de nisy Poutine no fandimidimy teo fa raha Poutine am'izay tavela zao zany ny sary misy tao Russie de io firenena io tsy mety mivoaka satria izy an'le hoe vovomafy be tao am'le nanjoana azy teo de mody maty fa tena ao ny force ny lehibe ny dévolé eto am'ty planeta terre ty de ao Russie ary ny anarany de Xena zay no mahatonga anareo mamilamy Xena iny amy tomobile anareo zama misy zany teneniko zany raha mahafantatra ny président Poutine nareo fa misy any zany samy teneniko anareo zany mety gaga ary izy eza teza nahafantarany io tatako jireo io anarany io Elia tsy zaka azo afenina am'izany Elia zany fa nany anatin'ny tranonao rehefa karo raiky hitanay any alalan'iny zay fotsiny fa aza mitady zavatra lavabe fa sao de anao sahirana koa mianao zany aza mikarika zavatra tsy zaka amilohanareo fa tsy mety fa zareo tsy mety hivoaka mihitsy any tsy mety ande hiady satria raha vao mivoaka izy tena miady de rava daholo zay etra hitany de tonga koa nefa ny fiafarama ka ohatranareo olombela ihany io raha maty ana matesa ravana ary faty any vareo maty rapitro zay maty androany ohatry zany koa io sary io zay no mahatonga re taritina mivarany rano fa iny le olana am'izao tsika miteny zao mato izy tsy taritana mivoaka le andeha anatika any Israel inona ny sary misy anefa ny ankety Israel zao zao tsika miteny zao a de efa mitady hiady amin'ny iranianina ahoana nefa voalaza ny teniny dada Iava malaky zao ny tenen'ny dada Iava Andriamanitra meko voninahitra sankalazeko ho azy ny voninahitra mandrakizay miaraka amin'ny krisianina teo ny iza andiny fadimy miaraka aminao ara ny persiana miaraka amin'ny Rosia zany persiana zany ka ny persiana de Iran zao tsika miteny zao io iranianina io profony zany androazo anareo raha ohatra ka manaraka vaovao zafatena fa nandesatra raha nanaraka vaovao nareo tandroany de nahita an'izao fanambarana zao nareo fa Andriamanitra président Rosiana Poutine de no fanambarana fa raha misy nikitikitika ny iranianina de zay anampiny iranianina tahaka ny anampiny amerikana ny israelianina ozy izy zay koa anampiny izy iranianina izany hoe mivaky roso tsary zao tontolo zao deux superpuissance manana arme atomique ary ny 90% ny arme atomique de ao am'zareo anakireo de ny amerikana sy ny rosiana mifandraona avy etany amin'ny alalan'ny israeliana neny amerikana ary amin'ny alalan'ny iraniana neny rosiana ino ny ty sary mandeha ty vaky miady am'ty taninareo tiky
rezavy io fa ny de lazaiko anareo fa tena miteraka korotana io fa tsisy idiran'ny papa ny bibidia mihitsy nda am'izao hevitra zao fa ny teniny ambazadiovana Joshua Elias ao mandeha zao efa tany amin'ny 2003 zany fampianaran-drazana fa de mba réalisation ny ty tenelo ty de juste manazava aminareo amin'izy hoe iny hoe ary ty miaraka aminao ny persiane fa amin'ny 2003 ny teny Iran zany resahany zany nefa tamin'izany fotoana zany de mbola tsy olona hoe niaraka koa ny Iran sy Rosiana ko Rosiana raha vao avy voana ratra tamin'le ina moa tamin'le napotika ny URSS mbola tsisy force izy tamin'izany mbola malembotaka le Rosia tamin'izany tsy misy irany amin'ny iranianina zany mihitsy fa tamin'izany fotoana zany de efa nahazo baiko ny iranianina tamin'izany fotoana zany tamin'ny 2005 tany hoany reny nahazo baiko ny iranianina hoe atao fitaovam-piadinanao de iny ny iranianina nanao ny bomba atomika an'io ary mandraka androany tsy vitany amerikanina ny rambanazy satria baiko ny Eliary izy avy any amin'ny dada Iavasy Joshua hoe andana atao fitaovam-piadinanao iranianina manana bomba nucléaire ny Iran am'izao tsy miteny zao manana tsara mihitsy izy amody maty reo mody tsy miteny rehefa navita bomba izy navita mihitsy zany iranianina zany avara amin'ny amerikanina sy ny frantsay sy ny anglisy ny israeliana mahavita bomba zareo bomba nucléaire mihitsy nefa vita nitohanan'ny président Poutine le teza nafantaranao zany zany mihitsy misy Poutine mihitsy nanao an'io aminazy ary io mahatonga ny Poutine sarotiny veny hoe kitikiteo io raha tsy miady tsika izy Poutine bombany kosa ny veny kitikitianao teknolojia rosiana io nao an'io bombany iraniana io zay ny mahatonga ny iraniana mandefa an'io ina moa ty drone saidy drone fata satria contrepartie le nanampy ny rosiana anazy de manampy any izy moa manampy any rosiana koa ny iraniana ohatran'izany io sary io sary mandeha ny le sary zao sary rena hitantsika matsy io nanao fanambarana le mato Poutine omaly malina rena tsy afaka mary hoe zay de anohana ny izy moa iraniana karaha misy mikititika anazy de ho avy zay kanefa ny tena maro fa nisy ohatra masina mihitsy no milaza fa miaraka mihitsy ny iranianina sy ny rosiana dikan'izany mipetra tsara ianao ry israelianina fa tena potika miareo fotoana ena fa tsy afaka iaranao mihitsy zany amerikanina zany satria maninona tsy afaka miady an'io teny dada Iava izy ara vo baiko hoe ambiny ny israelianina vo baiko ena izy karaha dada Iava miteny retonay no miaraka napotika israelianina dikan'izany tsy maintsy mangina ny israelianina orina kely eo ary tonga ny ambiny anginanao ry israelianina tsy maintsy mangina ianao baiko ny Elias zany avy any amin'ny dada Iavasy Joshua tindriko tsara baiko ny Elias zany avy any amin'ny dada Iavasy Joshua fantahina mipetraka aza fa ina le mitrangy e daoary miaraka aminao zany rosiana ny iranianina ny etiopianina jereo ny Etiopia fa miaraka amin'ny izy anao ny Etiopia miaraka amin'ny sinoa sy ny rosiana nefa miaraka be mihitsy misy miteny fa ny sinoa no matanjaka no rosiana tena mba fanambanina kosa zany force nucléaire ve arika hatramin'ny Poutine ny be dia be de ahoana moa mampatanjaka ny sinosinina aminareo ary zany sinina zany tsy ao anatin'ny linina mihitsy zany saingy miara-miasa amin'ny rosiana kosa izy araka ny apocalypse 16 miaraka amin'irety rosiana rehetra ny etiopiana tamin'izany tena malemy kely tena kozatana tamin'izany 2003 zany eo voalaza fa hoe atanjaka be nareo ry afrikanina de iorantsika mahita io sary misy ary libianina raha tsy diso mbola volanao amarsa ny libianina miaro an'reto arabo palestinianina reto mihitsy zareo voandroany nga mijery izy diso manao dia be ny libianina tsy manaiky mihitsy ny andeina moa le hoe famonoana arabo palestinianina famonoana libanais anareo fa tena mandeha mihitsy ny fataterahany ten'Andriamanitra iny zao e samy mitondra pinga lehibe sy firivandro avokoa gomera koa mba miaramilana
Zany hoe zareo tavaratra tsy mikisaka ty amin'ny atsinanana ty zany ny tanàna Kitogarma avy any amin'ny farany avaratra mba miaramila rehetra dia firena maro zay miaraka aminao ho lasa miaraka amin'ny Rosia daholo zany reo miomanaraka mitova tsara ianao ary ianao sy ireo mombanao zay efa mivory eo aminao ary oka anao no mpitarika azy lôjika be hitarika am'izay Rosia zareo ty BRICS ty zareo ny afrikana tafaraka amin'ny Poutine dorika zao ny afrikana tafaraka amin'ny Rosia zareo ny firena afrikana efa misy 30 mahery zay efa lasa makany amin'ny Rosia tafaraka amin'ny afrikana dia seto ny solotena anankiroa ny anankiroa dia Libye sy zay moa Ethiopie solotena ingereny vitantsika tsara fa ny Afrique du Sud efa ao zay le BRICS ny Inde efa ao Tatsinanana Chine efa ao Sud-Afrique efa ao Brésil efa ao any hoe zay pays rehetra tsy mankasitraka antsony an'le fataon'ny Amerikanina sitaka daholo am'izay ary lasa Rosia no mpitarika azy kisaka makany Rosia daholo zany fon'ny olona zao satria ino lalàna hoe ary aoka ianao no mpitarika azy mazava zany fa ny fohy be ny firena amikamina ifindra ao Rosia ny hafaran'izany teny zany iny e zay no toe ianao no mpitarika azy izy daholo mitarika rehetrarehetra maingy amin'ny BRICS io sary io ary ny hafarany izy ny leader porofon'izany no menasina refany hoe efa miketika iraniana nareo dia nama miady aminay koa nareo zany dikan'izay zany iny mahatonga n'io sary ratsy be io ary ny zavatra eny zany dia efa narefany Poutine an'itaony ka tsy haiko nefa nandefa bomba any koa izy tsy haiko hoe bomba nandefany any zao fa efa nandefany any ny miaro ny le S400 iny moa le antimissile S400 sy tsy haiko misy ady nandefany tany SU le roplanina mpiady toy efa nandefasany Sukhoi 35 efa nandefany any tena efa miratsiny sa fataterahany tenin'Andriamanitra dao zao hitantsika voamarotsika io izy zao nanapofa hiaraka iraniana sy Rosia nga zareo nafantatra an'izany amin'ny 2003 ny ambassadeur Nelson Elia no teny hoe miaraka reo io ny soratra masina io mo ny teny efa nandy zareo ny afrikana fa mikisaka makany Rosia daholo zareo ny fihinana izay tonga saina fa mivadika makany Rosia saingy io le bibidia voilà la bête c'est Russie qui est la bête le beast is Russia la bête est la Russie zava-doza nge ty miandry tatao ty zany ilazako amintsika hoe migadona ny varavarany fahafatesanareo olombelona an'izay ty zatratranga ty ary zay tsy manaraka any antsony ny bomba andeha zany hoe mbola zay moa mbola mitory zao dia zay fotsiny mety mbola mandamindaminy kely ny bomba fa efa mandeha io efa manakaiky io mba tsy lazako hoe efa hipoaka saingy mbola hoe mbola oka kely fotsiny aloha mbola mitady ny hevitra amonjena olona aloha eny azy zao zany zao mbola mampiasa mafyloky mihitsiny hoe ahoana reny amonjena an'reto olombelona tsy mety mihaino reto sady be loha mafy loha tsy mivaky loha zay ny tokana hoe tena tokony mba azira kely le mandeha loha bomba bomba nucléaire dia mba hitany hoe tonga saina am'izay rehetra hoe tena mariny ty teny ty rehefa afaka andro maro dia hotadiavana ianao raha mbe any aparany rehefa tonga zany para dia hokaroana am'izay no avianao aty ary tonga izay hikaroka anao goga Eliany lehibe an'izany amokanao tao amin'ny fomba manao any vitanareo ihany ianareo eny tsy te heno zay teneniko nareo tamin'izay fa tsy hainareo mihitsy ny histoire an'izany Elia zany ny tena marina zareo toy ny fantaterahany teny Andriamanitra izy mba navitana anao an'izao ary izy ny Andriamanitra navitana anao ohatran'izao teny zao mba mitsangana nge raha mba navitanareo zay hoe lazareo fa Andriamanitra nareo any mba ataovy mitsangana manao an'izao teny zao dia toery io teny io fa ny teny Andriamanitra ny Elia zao zao nampitondrainy any Elia satria za am'izay no manazavatra mihitsipiny hoe zao ny fandehany kreto zany tsika dia mahita hoe amin'ny andro farany dia ho tonga zao sary zao za vao tenao fa miditra ny andro farany io am'izay mikotana dao ny zavadrehetra satria miverina tao Israela tokoa ny Israeliana miditra tseritra am'izay zao Rosia zay nalemy tany amin'ny 2003 zany saingy voateny izy hoe mitsangana anao fa ianao no mpitarika ny biby
ianao no tena biby farany indrindra amin'ilay biby fahavalo voalazan'ny boky l'Apocalypse. Sanganisy zao satria efa nyteny ilay hoe miditra amin'ny farantsika ary amarana miakatra amin'izay ireo sy teny izy a miaraka isy ny iranianina miaraka isy ny sinoa satria boky l'Apocalypse 16 dia milaza mihitsy eo fa anamboatra ny lalan'ireo mpanjaka maro ny sinoa. Izy moa spécialiste amin'ity fanamboarana lalana ity mihitsy zareo dia mazava ho azy Apocalypse 16 a. Andininy eo amin'ny 16 eo koa fa manizay sy diso a tena mosan'izay izy amin'olo le hoe andiny fa film izy le hoe Apocalypse 16:12 Apocalypse 16:12 ary ny fahenana nampidina ny taomboveny tamin'ny Eufrate ho lehibe dia ritra ny ranony hanamboarana ny lalana ireny mpanjaka avy any amin'ny fiposahan'ny masoandro. Io koa zany fandeha ho any amin'ny ara-madiona zany ny sinoa sy ny mpanjaka avy any amin'ny fiposahan'ny masoandro nge zareo tatsinanana nge dikan'izany zay manotena hoe ny Inde sy ny sinoa tafaraka iaraka daholo reo ireo sy ny lehibe mitondra azy ho aiza izy ireo ao amin'ny 1:12 ary nangony eo any amin'ny tany ateo amin'ny teny hebreo hoe Aramagedona ireo. Io Aramagedona io zany le atao hoe lohasan'ny Josafata ao Israely io le hara tendrombohitra dia Magedona Megiddo tendrombohitra Megiddo izy ao Israely tany ngeda be malalaka be mihitsy izany tany zany mazaka manevra militaire zany amin'ny 200 000 eo raha zaka n'izany mihitsy. Raha ny angona zao ny olona tao amin'ny 13 mai tao Madagasikara dia teny Antananarivo ary 1 million isan'ny olona teo dia ampitomboty 200 fois amin'izay zany ny alehiben'io tamin'ny Aramagedona io fa mazaka 200 000 satria nisan'ny olona voangona amin'izany ady zany araka ny bokin'ny Apocalypse 8 dia roa alina alina 20 000 fois 10 000 égale 200 000 eo anohan'ny voangona eo ny zavaboary ifandona amin'ny Eoso amin'ny andro farany dia taritiny goga mpanjakan'ny Rosia. Io sary mandeha daholo sary hoe izy ho any Andriamanitra navitany teny ohatran'izao ary tanteraka amin'izao vaninandrontsika zao fa zany fanambarana tany amin'ny bokin'ny Apocalypse izany ohatra tany amin'ny l'an 0 tamin'ny l'an 70 tany ho any l'an 90 moa ary ny fanambarana an'izao sary nandeha bokin'ny Ezekela zao tany amin'ny taona moins 400 tany ho any fa réalisé amin'izao tsika miteny zao 2024 2400 ne zany réalisé ny teny. Mbola maly ve ianao hoe tsy mariny Andriamanitra Abraham? Mbola maly ve ianao tsy mariny zany Elia zany? Nareo izay nilaza fa bibidia galina papa ny bibidia zay efa niteny aza mba miteniteny foana fa samy biby daholo nareo tena izy samy mpanota koa fampiteniteny tsy menitra manendrikendrika any avy nefa fahotana hitovizana ihany fa adosoa ny iarana marina ihany dia nareo saminareo any zany teneko zany ametreheta amin'izay tena izy za tena mitenareo misy hoe tanteraka ankivo teny jireo ny fiarahan-drosy sy dia hoy ny sasany hoe Rosia Poutine za tamin'ny solelaka amin'ny Chine ka tsy Poutine nge le bibidia le ho avy manaraka anazy eo ny bibidia fa izy pelo lalana amin'ny bibidia izy koa raha mba te handefa bomba mafy mety ane fa ivenareo fa moramora aminazy moa mahita an'io tany domodomo tenin'ny Ukrainiana iny fa izy dadabe ny manao anazy dia tsy hitany izay teo voloana malemy tsy voloana mamono tsy tany mihitsy ilaovana le dadabe ary mahatonga menimeny hoe olona mpiaraka ihany le tsika nefa ninareo manao an'izao iny ny rahanareo amakany amin'ny OTAN fa ny adalany Zelensky io tena adalany iny présidentnak iny tena zany rehefa tsy mahafantatra tenin'Andriamanitra moa dia tsika efa raha mahafantatra tenin'Andriamanitra ny olona tsisy niditra amin'izao tantara ratsy zao kanefa moa dia tsy maintsy mandeha amin'ny tantara ratsy io satria zay le baiko ny dada iava zay le atao hoe dadanay dadany Elia tsy azo atao ninina mihitsy ny tena fa tsy maintsy mandeha ka na mety anao na tsy mety anao tsy maintsy mandeha io teny io zany natao hoe dadany Elia iavano anarany Andriamanitra Abrahama sy Sakaria Jakob izy raha mitetia tany fa Andriamanitra amin'ny lantilanty izy dia Andriamanitra izy any aminay any ary Andriamanitra Jehoshua izy
andriamanitra ny vahoaka ny lanitra rehetra rehetra izy de ny enjely tsy omby an'alina tena miliara ny sasany enjely lanitra mahafinaritra be voninahitra ho an-tadamaraka iava ka izany teretra zany no tanteraka ankehitriny inona am'izay le olana azy tena metraka olana am'izay tokoa ny tenin'andriamanitra ho atao vato mavesatra ho any rehetra rehetra mihitsy ny israelianina ty ary arata de arata zay rehetra mivesatra anazy eto hoe mivesatra zany de lasa mametraka eta mavesatra anazy sady mivesatra anazy eto hoe mivesatra moa zany de mibata sady mametraka eta mavesatra ny lohany koa double sens zany any hevitra anankiray Zakaria 12 vakitsika Zakaria 12 andininy voalohany ka hatrany amy andininy fahatelo Zakaria 12 ary teny amaramaka anazy tamin'ny volana fahavalo tamin'ny taona faharoa nanjakany Dariosy no nahatonga ny teniny avy tamin'ny Zakaria taminany zanaky Berekia zanakido nanao hoe sy lida tamin'ny razonareo iava koa lazao aminy hoe zao ary no lazainy iava tompony maro miverena amiko ianareo iava tompony maro de mba hiverinao aminareo koa sao iava tompony maro ole Zakaria 2 moa le izy fa tsy Zakaria 12 ay zavatra hafaneny vakiko zafady de olona fakay moa un vakiko teo Zakaria 12 1 de 2 de 3 teny famanina avy tamin'ny ava sy amy Israely hoe iava zay mamelatra ny lanitra sy manao ny famenan-tany ary mamorona ny fanahin'ny olona ao anatiny zany hoe iava ito mihitsy zany mamorona ny fanahin'ny olona ao anatiny ka lazaina aminareo zay mandefa ny Andriamanitra Abrahama de milaza fa misy fanahy ao anatinao ary izy mihitsy ny namorona an'io de tahaka an'izao Israelianina mandeha araka ny teny zao de ohatra ny Amerikanina mandeha araka ny teny de ohatra ny Iranianina mandeha araka ny teny sy ny Rosianina mandeha araka ny teny de tady io fianao koa tsy maintsy mandeha araka ny teny ka rehefa miteny hoe misy fanahy ianao de misy fanahy ianao ary io fanahinao io avotany Elia io mitezy ianao avotana io fanahinao io fa aza mitapitapitsony ianao tena mitenao mihitsy ny aza mitapitapitsony ianao amty adalana mbola be famarina ty fa fotsy hoe fanahinao io tsy misy fantatranao aby nge zao teny zao na ny fanafana fahotana raha tsy nenanao fa iainanay zany ankehitriny de mbola iavina ihany ve ianao ozany hoe ry Elia masatorany so ahoana ary zay na zay nao fa mitapitapy ka tena mitapitapy koa tsy efa famonjeny efa omenareo hoe mbola lavinao ihany de ka tsy mbola mitapy ve ianao fa raha vola miliara zao natoroko teo aminao fa tsy mitapy anao fa nenjenao kosany nefa mbola vola zany ange le olona miverina vory de fa nizatany meko anao fiainana mandrakizay ho anao tena mba avonjeo re le fanahy tsy haiko tsony miteny aminareo zay mety tonga saina indro izao anao any Jerosalema ko apoaka mampiraiko an'ny firenena rehetra manodidina apoaka mampiraikiraiko an'ny firenena rehetra manodidina nika zany de hoe de atao hoe kapoaka ohatray kobo zany ohatrany hoe misy zava-doza de ataoko miraikiraiky mihitsy nareo firenena manodidina de atao hoe miraikiraiky zany de ohatra le kobo voakapoko re de fanina mihitsy zany hoe miraikiraiky fanina ary ny Joda koa de hiaran'izany ny anaovana fairanao any Jerosalema ho avy ny anaovana fairanao any Jerosalema miomany ianareo ry Israely miomany ianareo ry Israely any fa mampiteny mampitandrina anareo ny ambassadeur-ny Rosoa Elia miomana ianareo ry Israely any fa tonga ny andro anaovana fairanao anareo am'izay efa tany amy 2003 dolo tony nampianarana anareo mahay an'izany daolo ny olona zay nen'ny fampianarana tao Madagasikara manirana ny Madagasikara na eny daolo noho ny am'le nosy andro ny lalàny de zay ny lalàna navoaka tao amin'ny nosy le nosy Madagasikara ary am'izany Jerosalema de ataoko vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra tena ataoko vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra Jerosalema mikorotana mihitsy ange zao tontolo zao am'ty Jerosalema ty zao mikorotana amin'ny Israel mihitsy tsy hita mihitsy anaovana ny Israel ka ry zareo koa tratra le tenin'Andriamanitra hoe anareo ny tany de miboto an'le tany nefa izy avy io mpanota
izy amio namono any Eosoa mpanota tsisy ninona nanantsony amin'ny famafanam-paholo-tany olona mpanota reo miboty reo miverona amin'ny tany reo dia mila dia man'olona reo mpanota reo fa saingy le tenin'Andriamanitra moa miala dia tsy maintsy mandeha dia mpanota azy taka ny Nebokadnezara netra tamin'ny Nebokadnezara ny tenin'ny dada Eva nefa ny Nebokadnezara mpanompo samboka igla mihitsy netra tamin'ny teny endana makany Israela dia tafio ny Israela lazainy dada Eva malalaka fa mpanompo noho ny hoe Nebokadnezara efa zatra mpanompo sambo fa rehefa ampiasainy dia ataony mpanompo zany hoe manompo anazy nizaniza rehefa didiny dia mandeha daholo na dia voly aza rehefa irany dia tsy maintsy mandeha zay mampanamboatra azyko tsy afaka mamaly mihitsy anao rehefa dada Eva io no mibaiko e zany ny atao hoe dada ny Eliara tsisy mahay rehefa mibaiko dia tsy maintsy mandeha ny baiko iny tsy azo atao lelina mihitsy izy zay natao ka namteny mba mitsangana re tsy andriamanitra rehetra rehetra any alefa aso mba himpandona am'izao teny mandeha zao alefa aso mba ho hitantsika fa nandeha zao teny zao ary tena mandeha tsy mety mijanona tsony ary tsy maintsy tonga ny point final io ary izy io ataoko ary ho ataoko vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra tena niteraka problème amin'ny frantsay amin'ny anglisy amin'ny amerikana vaky lo mihitsy ireo problème hatrany amin'ny rosiana ny arabo rehetrarehetra ny irany amerikana problème manerantany hatrany amin'ny sinoa problème zao tontolo zao mihitsy ny sany israeliana zany satria le ady miteraka problème amin'le firenena lasa me mahantra me mikorotana me mipoka atao zay tsy tokony hipoka rehetra any kira tsy fikorotanana mandeha-tany fikorotana ngeny afarana izy zay hoe aratra dia aratra zay rehetra mivesatra azy ho ataoko vato mavesatra ary zay rehetra mivesatra anazy dia aratra izy moa zao mameta mavesatra ny Israelina sy ny Amerikana ny Amerikana mihitsy zao lasa tatan'izany problème zany zao io tena Andriamanitra hoe aratra dia aratra zay mivesatra azy lovaka itsika amin'ny teny frantsay indray izy ty oui, à ce moment-là, je ferai de Jérusalem un bloc de pierre que personne ne peut soulever. Tena ataoko vato mavesatra mihitsy izy tout ce qui voudront la soulever se blesseront azy rehetra mivetsatra anazy dia aratra zay mitady hevitra ny hampiakatra anazy zany dia maratra tout ce qui voudront la soulever se blesseront zay rehetra te hampisandratra anazy dia maratra ka ny antony mahatonga azy maratra satria manino dada Eva misy ake miady am'ireo tezitra am'ireo ianao tsy mety tamin'ny dada Eva nge reo ka zay rehetra te hampiakatra anazy natao hoe misolevena samty hoe mba mibata anazy mba hampiakatra anazy dia maratra zay manao an'izay ny Amerikana mihitsy zao mponao an'izany mezaka mibata anazy ny Amerikana hoe mba hiverina amin'ny taniny zany dia hoe ao azy ny daholo ny tany rehetra ny Amerikana nge manao an'izany dia zao teny dadanay iaia aminao re Amerikana tsy fantatry zao présidentareo aratra nareo ka nareo dia tsy maintsy maratra na tena na sy tena fa teny mandeha io ary rehefa maratra ny zavatra anakaiky dia tsy afaka mihetsika mazava fa tsy afaka mihetsika nareo ry Amerikana ry anglisy ry frantsay ry italiana ry alemaintsika ao anatin'io tanina daholo mantsy zany zao tsika miteny zao mitariky biby rehetrarehetra zany tsisy afaka mihetsika tsony nareo andro ny fiafaranareo zao. C'est pourquoi tous les peuples de la terre s'uniront contre la ville. Pareil mihitsy ny olombelona rehetra amin'ity tany teo dia azakazaka andeha hamono anareo noho ny amin'ny ataony Amerikana anareo satria mibata anareo ny Amerikana dia mitady ny hevitra ny hampiakatra anareo ny Amerikana dia aratra reo ny Amerikana ary zao tontolo zao avy amely anao ry Israeliana tena ny adalany Amerikana daholo mahatonga an'ity zavatra ty ory Amerikana raha mahafantatranao ty zavatra ty janony ianao mikarevany impiry any teny taminareo zany efa nampianatra tao anaty teo ady lehibe farany ty miakatra ty ary aratra dia aratra ny Amerikana vovonareo Amerikana vava moa nataonareo taminatao anatin'ny YouTube atao hitatsika eo ny tono andeha fasako teny nareo hoe rehefa hitareo fa tanteraka ny tenako dia miverina mijendena efa ampianarana
fa saingy tsisy namady moa nareo vitatsika ny toyny jereo ny adiny ukrainianina sy rosiana angamo tsy efa mialamena zao nareo ry amerikana teny dada iavangy tsy azy nareo lavina mihitsy de maratsy nareo ary tena maratsy nareo tamin'ny 2007 ny ambassadeur-neo sa eliany no teny zany hoe aratsy nareo amerikana de votokoa nge nareo rehefa avy eo io nareo lay tsy manam-bola intsony profon'izany problema manjoanareo vola alefa makany ukraina raha tsy vitanareo mamoaka anazy fa mbola hidivana be tao amin'ny assemblénareo tao zava-misy taona nge zany teneko zany tsy hoe tsy fitiavana ho azy o teniko zao fa tena fitiavana fa manome conseil ho azy hoe mba miverena amin'ny dada iava daholo am'izay fa teny nge io miatra ao aminareo io tiako teneniny fa tsy tonga saina mihitsy ny fenareo ary miteny am'le monsieur manatsy ana rehetrarehetra hoe fotoana iverenareo amin'ny dada iava zao oka zay ty calcul politique anareo sy fanambaninareo an'io andriamanitra marina io nareo ny diso andriamanitra any de manambany an'andriamanitra nareo faratafaraka amin'ny andriamanitra marina nareo tsy afaka manambany nareo zareo nanaovan'ny israelianina fafaiany e no zany tena mamerina miteny aminareo a andro ny fiverenana zao miverenanareo amin'ny dada iava sosoa am'izay fa tena miatrika io teny tsy maintsy potika ny amerikana na hoteny na tsy hoteny tsy maintsy potika izy tsy maintsy rava izy io aratra de aratra zany nge tena mijaly ny dikan'izany e ho avy ny fijanareo ry amerikana miomaly nareo fa tsy maintsy minjery aminareo zany teny zany tonga aminareo zany ry anglisy ry frantsay ry otanina rehetrarehetra jaly nareo tianareo mihitsy le mibatany israela io zao vonareo ary nareo israelianina ho avy amelanareo sy tontolo zao izy io tontolo zao mihitsy nge ny amelanareo fa tsy izy tsaiky am'izany fotoana zany hitady any aiavasy eo soa am'izay nareo satria nareo vo teny hitady an'le ny volonareo teo amin'ny azy fijaliny nareo ity ny zandry ny ty miteny aminareo ty zay miaraka amiko tsy manota intsony fa zay nge ny planany eo andriamanitra io lasa tsy mpanota intsony de fa hitan'ny masonareo ve zany de mbola sy tonga sainareo misy ny sasany hoe zay koa nge tsy manota intsony zay raha mivavaky-nde misy anandro zany sasany fa maninona mbola mibebaka ihany efa tonga ny andro anankiray maninona mivavaka foana mba hibebaka foana ary iny ty vady mihoatra ny roa ty manambady dimy 10 ny sasany inony ty nga ny andriamanitra abrahama miteny hoe manambady ino mihoatra amray ny andriamanitra abrahama de niteny tam'ilay mpaminany farany hoe aza manota intsony zay ny teny ary ny olona manambady be dehibe de mpanota ahoany ianao am'izany aza mba miteny hoe zay tsy mpanota fa lehibe ny mpanota no ary rehefa niova le anarany hoe iavao lasa nivadika zavatra hafa de fa mpanota ianao zay zay ny fiafarany teny endry mahita nylozaka mery de adala mandrosika vo mirary sotsika etra sambo tainao soany am'izany teny meko zany ary sambo tonga saina zay mety tonga saina satria fa tongotra ny fotoana efa akaiky de akaiky ny fanampotena anareo akaiky efa miratsy be ny sary mandeha zao ny ukrainiany efa rava ary io tsy maintsy rava ukraine tsy maintsy miverina andreo isy io na tena na tsy teny ary lasinareo ry ukraine miveriny amreo isy fa adaladala mamono olona fotsiny amitsy aminatiny mampifaly devoly fotsiny devoly nge faly am'io mamono olona io tena mampareny mihitsy fitaitra mihitsy le président maneran-tany mampiady olona fotsiny inona ny antony zao ny antony ka contrat amy devoly io tsy mahazo miakatra président raha tsy mamono olona zany moa tonga reo tsy mivakilohan zay maty zany tsy ariny président zany contrat io rehefa miakatra tsy maintsy mamono olona ianao mba ho sakafo hoanjareo ny raha le devoly tsy maintsy misotro raha de zany mahatonga le tsy mivakilohan zay olona maty eo alamy fotsiny tsy taitra mihitsy le président américain tandry amle be loatra le maty fa zay ohatra hoe zatra amidiny etsena mihitsy le faty hoe oka tsy efa be loatra ianao hoe mahafantatra hoe be ny maty tsy efa mitokony teny hoe aza miaty fa ho be ny maty tsy afantaranao zany be am'izay ny maty aza miaty so fa efa be ny maty voky ve zany le devoly ve zany hevitra zany ve aparay le ngeny toetsaina anany flopé reto ambony tany hoe ampidiny le olona maty am'izay ny olona de sy taitra am'izay zareo tena oka tsy efa be ny maty
Zany zany tena milaza mihitsy ny hoe ny rahana zany zareo mon'olona de efa afa-po am'izay niraka anazy de aoka zay efa be ny fa henoko zany teny zany tena henoko zany teny ary nahita an'izay phrase mihitsy hoe oka zay efa be loatra ny maty tena hoe zay ary président maneran-tany iny mampiadipiady ireo tovy daholo reo zany ilazako hoe ory président maneran-tany no verina amin'ny Eosoa fa za manaikitra tsy mbola afaka mivery tena tsoko daholo nareo tena oka zay fa tena nareo tena ampiasaina divolo mihitsy na tena amy tenareo tena fitaovana ampiaratana ny divolo mamono olona fotsiny nareo tena vitanareo famono olona ny amin'ny vola sy ny teo botsina be ny paosinareo de maty am'izay le oloha de sy tena tena oka zay fa be loatra maty nareo ihany efa nampiady anazy teo tena mampainareo zany fiteny zany efa de misy zany fa lehibe zany le mpamorona le mpanamboatra nareo mihitsy ny malemy mahita nanaovana anareo tena mampaio ne o de tsy mety fanampotena tsy mety anjonareo fa tsy mety ena zao maro zao nareo de tsy mety hompotena nareo na tena tsy tena fa mialohan' zao fanampotena efa anjonareo zao de zay no mahatonga na miantso hoe verena ty amin'ny Eosoa fa mandeha io teny fanampotena io tsy maintsy miakatra no sina tena sy ty biby iny tsy maintsy miakatra iny biby anankiray ary tsy maintsy andravanao iny ry Israely tonga matsy ny farany ny endry mahita lozaka mery ny adala mandrosika vo amin'ny andro farany no tonga zany teny zany tsy io izay rahantsika mahita miditra tanteraka ny famaranana zao fa engany mba ianareo zay mandray ana mitendry mitoraky te mba hitodika anareo e mameno teny ely anareo fa tena maty eny eo anareo zao ngeny zaka efa hita amin'ny maso hoe de mbo tsy tonga saina ihany ve nareo asa zany nitazako zany ayava naniraka ny Elia izy maiza miaina maiza mivery vavakytsika tata malay avao voninahitry no mandrakizay ka io zany teny sy fampianarana zany fa tena famonjenan'ny olona rehetra zany fa natsoko tamalazao teny zao de naritra any amin'ny filoham-pirenena sy matonga saina fa lasa fitaovany de mono daholo ny zavatra rehetrarehetra am'ty tany ty fa mihitsy le tsy isanareo mihinana ran'olona fotsiny mihinanay ary rehetra zany de mieritreritra matsy ny devolo fa rehefa be dehibe ny olona maty ny olona matiny de mihinana aina be dehibe izy de iverina fahafampamiady aminao reo Eosoa tena tsisy saina mihitsy iny reo fa le olona tsy tonga saina Eosoa zany mahatonga ny Elia mangataka aminao io mataovy tonga saina daholo am'izay reny ny olona Eosoa sy tata Maria fa mba hiverina hitodika ho any aminao mba hitodika amin'ny fampianarana efa napetraka anao anatin'io saina YouTube io nataonao mihitsy le saina mba ho jerevan'ny olona ny teninao hoe tinge ny teny mamonjy anareo tata Iavasy Eosoa tsy mahazo makany aminao raha mbola mpanota zany lanitra misy anao ianao tokony io lanitra io tsy misy miditra any mihitsy rehefa mpanota ary tsy misy afaka manao force ihany zany pia mo rehefa maty nga misy mahafantatra nalaka lentsony le olombelona reo zao hoe izy ny be saina fa raha vao miala fotsiny io vatana reo ka miverina fono efa tsisy niny eo ampelantanantsony izy fa hiatrika anao zay tata Iavao zany mahatonga na mangataka hoe fonjeo le olona tata Iavao raha mbola azo atao tena maty le olona tena vonoiny le tsisy sainareo mihitsy le olona le olona koa tsisy saina koa de tena ararotina de manaraka zany mahatonga ny Elia mangataka tata Iavao fonjeo ny olona mba voafonjy any ka tena maditra izy tena maditra sy mafy izy tsy te halala izy sady tsy te hiaino izy enazy ny azy any fa ianao de ianao rery sisa mavita mamerina ny sain'ny olona tata Iavao tsy Eosoa malala avy reny no sain'ny olona mba hitodika ho any am'izao famarinana izao fefa atombotra loatra ny farany efa hifarana ny farany tena izy fonjeo ny olona tata Iavao fonjeo ny olona zany ny fangatahany Elia aminao fonjeo ny olona eo saina izy hitodika ho any aminao eo saina izy hiverany aminao tata Iavao amonjy ny fanahany satria ianao no nanome le fanahy
zay mametraka ny fanahy ny olona ao anatiny ozy ny teninao ianao no nametraka an'io tao ary rehefa mialy dia iverinao any aminao ary ho tsarainao fa eo indrindra hoe raha ho tsaraina le fanahy tsy misy fanahy-panota zany ka voavonjy ho any aminao zany fatany dia mitsipy eny amin'ny helo daholo ary ny afarany lalany dia ny afarimy rehetra afo mihitsiny any mahatonga ny Elia mangataka hoe apio Elia manahitra apio Elia ary miosaina sy koa endrena mba aikariko an'ilay olona iverinao any aminao dada iava voninahitro nao mandrakizay dia maneho ny voninahitro any amin'ny teny fa tsy ho tafaverinay mihitsy zay teny zay raha tsy efa miasa ny amin'izay nomenao anazy mba hibebaka izy ka ho sinanaka voavonjy dada mana iava tsotra betsaka anao za fa tena mihaino ny teny tenao ary mbola hiaino ray ianao ary tena hiaino zay ambarako ianao satria avy any aminao daholo amin'ny anaranao Jehosoa samy vavaka rehetra sany any amin'ny dada malalako iava halleloia amen dia izay ny fiarahantsika netany dia miraha sotsika samy telo soa amin'ny fiarahantsika amin'ny zomandray ary no zay efa resy lahatra misoratana rana amin'ny batisa amin'ny WhatsApp io plus 261 32 86 ifiry manaraka io lavitra be moa le 663 98 zay le izy zay lavitra be moa le telenay kely be le ty moa za lavitra be le somary tira de loin be fa hitako ihany le izy zay zany no tonareo mandrohata anarana amin'ny WhatsApp io aveko tsara plus 261 32 86 663 98 aveko farany plus 261 32 86 663 98 hoanareo zay menao amin'ny radio internet mahatonga nanteniny zay zay fa dia miraha sotsiketra samy tena soa ho an'izay resy lahatra ho ambatisa mandrohata anarana ary mandehanany amin'ny batisa fa tsy solution no mihitsy ntsony io zay dia samy tena soa daholo ary dia aveko tsara koa ny teny koa mba dika kely angamba zay teklisy zany fampianarana anankiray io aneo mba tena atao tsara ny fandikana dia tena atao fampianarana anankiray izy io numéro 5 zany atao anatin'ny laran'ny fampianarana numéro 5 na dia somary ratsiratsy satria telefona nandehanan'izy fa le fandikana koa sy mba ataoko tsara malagasy manana olana am'le fiteny fa ny hafa firenena mety manana olana fa raha malagasy maino anazy dia mazava tsara ny tenina dia telefona aza ka miraha sotsika samy tena soa vo amin'le vahiny kosany dia ataovy tsara ny fandikana teny mora isin'ny vahiny ny teny zany dia ho amin'ny manaraka indray taina soa daholo